Andray ny baibolintsika isika raha ohatra ka manana baiboly ianao dia raiso ary sokafo izany ao amin'ny Salamo faha 1:10. Salamo faha 1:10. Somary fohy ihany io salamo io dia ovakitsika manomboka amin'ny 1 ka hatramin'ny faha 9. Salamo faha 1:10, 1 ka hatramin'ny faha 9. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny mitoetra ao amin'ny fiarena izay amin'ny avo indrindra dia monina eo ambanin'ny aloky ny tsy toa. Izao ilaza an' Jehovah hoe fialofako sy batery fiarovana ho ahy izy, ary Andriamanitro izay itokiko. Fa izy no anafaka anao amin'ny fandriky ny mpiasa sy ny areti-mandoza. Ny volon'elany no anaronany anao, ary ao ambanin'ny elany no ialofanao. 5. Tsy atahotra ny orooro no ny alina ianao, na ny zana-tsipika manidina amin'ny andro, na ny areti-mandringana mandeha amin'ny maizina, na ny fandringanana amin'ny mitataovonana. Na dia isy arivo aza lavo eo anilanao sy iray alina eo ankavananao, dia tsy hiantra aminao izany. Hijery maso fotsiny ianao ka ho hitanao ny hamaliana ny ratsy fanahy. Satria ho ianao, Jehovah ianao no ariko, sady nataonao ho fonenanao ny avo indrindra, dia tsy hisy loza hanjoanao, na aretina hanakaiky ny lainao. Fa izy andidi ny anjeliny aminao mba hiaro anao amin'izay rehetra alehanao. Eny an-tanany no hitondrany ireo anao, fandrao ho tafotohana amin'ny vato ny tongotrao. Ny liona masika sy ny vepera ho diavinao, ny liona tanora sy ny menarana no ho hitsahanao. Satria izaho no niereketan'ny fitiavany dia hamonjy azy aho. Anandratra azy ho any amin'ny avo aho, satria mahalala ny anarako izy. Hiantso ahy izy dia hamaly azy aho, ho eo aminy aho raha ory izy hamonjy sy hanome voninahitra azy aho. Ho vokisako fa ela velona izy, ary asehoko azy ny famonjeko. Izany tenin'Andriamanitra izany indray ry havana no mba entina eto amintsika mba hifampahirezana amin'ity tolakandro ity. Ny ankamaroan'ny bokin'ny Salamo dia tena boky fampahirezana mihitsy, indrindra amin'ny vanim-potoana iainantsika tahaka an'izao. Efa nampirisika antsika moa ny tenako hoe ny zavatra mba hikolokoloantsika ny fiainam-panahintsika amin'izao hoe tsy makany am-piangonana izao, dia ny anankiray voalohany indrindra sady lehibe dia ny vavaka. Ny vavaka dia firesahana amin'Andriamanitra. Rehefa mivavaka tsika dia miresaka amin'Andriamanitra, ary ny tsirairay avy amintsika satria manana vava dia afaka hisoka bava ka hiresaka amin'Andriamanitra. Tsy hiandrasana hoe any am-piangonana ihany, tsy hiandrasana hoe solotena, fa ny tsirairay avy amintsika dia tena afaka manatona an'Andriamanitra mahalalaka tsara mihitsy. Afaka makeo anatrehan'Andriamanitra dia misoka bava dia miresaka aminy. Ary izany dia fahatanteran'ilay teny manao hoe mifankahazara amin'ny tsy toa dia hiadana ianao, fa izany no hiavian'ny soa aminao. Ankoatran'ny vavaka
dia zava-dehibe mihitsy ny famakiana soratra masina. Ny baiboly dia milaza hoe tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona fa ny teny rehetra izay aloky ny vavan'Andriamanitra. Efa no vakiana tamintsika ny torohevitra ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy hoe sambatra izay mamaky sy ireo izay miaino ny tenin'ity faminaniana ity ka mitandrina izay voasoratra eo fa antonitra ny fotoana. Rehefa mamaky baiboly isika na miaino toriteny isika dia Andriamanitra indray no miteny amintsika amin'ny alalan'ny fanazavan'ny fanahin'Andriamanitra ny saina sy ny fo amam-panahintsika. Ary zany no ikolokoloantsika ny fiainam-panahintsika. Aina mantsy ny fiainam-panahintsika, misy hoe aina. Dia tahaka ny amelomantsika ny biby fiompontsika, tahaka ny isakafoanantsika mba avelona lalandava ny fanahintsika ao anatintsika ao dia mila voalohany indrindra mivavaka foana, miresaka amin'Andriamanitra foana, ary ny faharoa mamaky ny tenin'Andriamanitra. Ny bokin'ny Salamo dia tsara vakiana mihitsy, na efa nanomboka tany amin'ny bokin'ny Genesisy ary ianao namaky ny soratra masina, dia amin'ny famakianao ny baiboly dia manokana fotoana mba hamakianao ny bokin'ny Salamo, mamelombelona ny fanahinao zany, mampahery ianao zany. Amin'izao vanim-potoana iainantsika izao dia mandalo fotoan-tsarotra mihitsy na ny firenentsika na izao tontolo izao. Fa ny bokin'ny Salamo dia mamelombelona, mampahery, mitaridalana antsika ho amin'ny sitrapon'Andriamanitra, ary tena tsaronao mihitsy hoe mahazo aina ny fanahinao. Tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona ho ny soratra masina, fa ny teny rehetra izay aloky ny vavan'Andriamanitra. Dia rehefa mamaky ny bokin'ny Salamo ianao amin'ny fanomezanao ny famakiana ny baiboly, dia vakio koa aty amin'ny filazantsara ny bokin'ny soratan'ny Matio, soratan'ny Marka, soratan'ny Luka ary ny soratan'ny Jaona. Ahafantaranao ny zavatra izay nisy tamin'ny andron'i Jesosy Tompo tety an-tany. Ary ny famakianao ny soratra masina dia mitondra finoana ao anatinao. Ny baiboly dia milaza raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka amin'Andriamanitra. Fa izay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy, sady mpamaly soa izay mazoto mitady azy. Ary ny ananana finoana dia ny famakianao sy ny fiainonao ny tenin'Andriamanitra. Zao no voalaza amin'ny baiboly hoe ny finoana dia avy amin'izay heno, ary izay heno dia avy amin'ny tenin'Andriamanitra. Mba te hanana finoana ianao, ilaina miaino ny tenin'Andriamanitra, ilaina mamaky ny tenin'Andriamanitra. Fa ny famakiana sy ny fandrenesanao ny tenin'Andriamanitra anome finoana anao be dia be mihitsy. Miazakazaka ny fandroson'ny fiainan zanak'olombelona, fa zao hoe azadino mihitsy ny mamaky baiboly. Ny mpianatra dia mandala boky maro any am-pianarana, ny mpiasa dia mampiasa fitaovana ordinateur any am-piasana, fa azadino mihitsy ny manokatra ny baibolinao dia mamaky ny baibolinao mba hanananao hery sy finoana amin'izao fanarahana an'Andriamanitra izao. Ny ankamaroan'ny bokin'ny Salamo dia nosoratan'i Davida mpanjaka teo amin'ny Israely. Fa ity Salamo faharaiky amin'ny sivifolo ity kosa sy ny Salamo faharoa amin'ny sivifolo dia nosoratan'i Mosesy mpanompon'Andriamanitra.
mpaminany lehibe teto ambonin'ny tany zany Mosesy zany, ary eken'ireo atokom-pinoana izay mino an'Andriamanitra tokana. Anisan'izany isika kristianina mandalana zany koa indrindra ry zareo Hebreo na Jiosy izay nitahiry ny fivavahana kristianina, ary na de ireo silamo ihany koa aza de tena manaiky mihitsy fa mpaminany lehibe teto ambonin'ny tany Mosesy. De nanoratra Mosesy fa amin'ny zavatra rehetra fiainantsika ety ambonin'ny tany de hozy izy hoe ny mitoetra ao amin'ny fiarena zay amin'ny avo indrindra de monina ao ambanin'ny aloky ny tsitoa. Ny avo indrindra de entina milaza an'Andriamanitra, ary ohatran'izany koa ny hoe tsitoa. Am'izao fiainantsika zao zany ny tena zava-dehibe de ny miantehatra amin'Andriamanitra, ny miankina amin'Andriamanitra, miantehatra amin'Andriamanitra, miankina amin'Andriamanitra. Somary iverenana kely rehefa miresaka momba an'Andriamanitra moa de tsy de mazava amintsika loatra indraindray zany Andriamanitra izany. Mbola averiko aminao indray zany Andriamanitra izany de tsy mba nisy namorona azy, tsy mba nisy niteraka azy, fa efa hatrizay de Andriamanitra izy. Mahavariana zany mahalasa ny eritreritry zany Zasy ianao zao 500 taona lasa zay de mbola tsy nisy isika, mbola tsy tonga tety ambonin'ny tany isika. Ndreo ray aman-drenitsika no efa tety, fa Andriamanitra kosa de tsy mba nisy ny andohana, fa efa teo hatramin'izay. Ary am'izao fotoana izao de mbola Andriamanitra izy. Za zao de fifaliana ny mba mitondra ny teniny eo amintsika, ary ho mandrakizay tsy manam-pahataperana de mitoetra ho Andriamanitra izy. Any an-danitra no fonenany, ary hodidinina anjely marobe, ary ireo olo-masina ihany koa zay efa lasa ny alolanana de miaraka aminy any an-danitra. Io Mosesy mpaminany lehibe io zao, misy olona mieritreritra hoe rehefa maty ny olona ka alevina any am-pasana, manana fanahy izy, fa ny fanahiny de miara mitoetra aminy ao am-pasanao. Tsy mariny zany. Ny fanahin'ny olo-masina sy ny fanahin'ny olo-marina de tonga de miakatra any an-danitra amin'ny fotoana izay alany eto amin'izao tontolo izao. Ary isika hoy aho de olona ho velona mandrakizay tsy manam-pahataperana. Vao nisy indray mandeha ianao de isy mandrakizay. Ray mandeha de nitory-teny tany amin'ny faritra Tomasina izahay, amoron-dranomasina. Raha ohatra ka lazaina aminao de ao ambadiky ny le centre pionnier, tsy tadidiko tsara moa ny anaran'izy io. Nanao fitory-teny ankalamanjana tao zay indray mandeha, de nitory ny momba an'Andriamanitra sy ny filazantsara, ary misy olona maro be nanatrika tamin'izany fotoana izany. De rehefa tapitra ny fitory-teny de mpanasena ny joro-vavolombelona ny olona ny amin'ny fahatsapany, de betsaka noho ny joro-vavolombelona, fa singamiko raha matoa anankiray nanatona. De rehefa nandray micro izy de zao ny lazainy: za ry havana ozy de olona saika hamono tena, tsy misy ny amiko intsony ny fiainana.
ary nandeha teny amoron-dranomasina ozy mba hitsarapaka any anaty ranomasina dia hamono tena fa mafy loatra ny zavatra manjoahako. Fa raha nanaraka ny moron-dranomasina ozy dia nandre fanamafisam-peo ary reko ny toriteny izay natao fa misy Andriamanitra, tia Andriamanitra, misy zany Jesosy zany, tia Jesosy, dia nanatona ho izy dia niaino teto. Ary rehefa niaina dia nikasikako ny fanahin'Andriamanitra ary rehefa natao nivavaka dia voatarika mba hivavaka aho izy ary tsapako fa nisy zavatra nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainako aho, nibebaka ako, tonga olom-baovao ako, tonga olon'Andriamanitra ako ary tsy namono tena ako fa zao hitanareo mijoro vavolombelona aminareo zao. Raha izay izy zao namono tena, ny tenany fotsiny maty, vovoka ny nangalana azy dia hiverina ho vovoka izy, fa ny fanahiny kosa dia mitohy maharitra mandrakizay. Zay no tokony ho tadiditsika mihitsy. Ny fanahintsika dia velona mandrakizay. Tsika dia nohariana araka ny endrik'Andriamanitra. Andriamanitra dia nahary antsika tamin'ny vovotany ary nametraka fanahy mandrakizay ato anatintsika. Satria ilay Andriamanitra namorona antsika fanahy mandrakizay. Isika izay nataony araka ny endriny dia nataony hanana fanahy mandrakizay ihany koa. Mosesy ary dia lehilahin'Andriamanitra ny velona tamin'izany fotoana izany. Fa rehefa maty izy dia anjely mihitsy no voalaza ny soratra masina fa nandevina azy nanafina ny fatiny mba tsy ho atsangan'ny zanak'Israely na ho tompony ny zanak'Israely. Fa rehefa maty Mosesy ny vatany no nalevina fa ny fanahiny kosa niakatra ho any amin'Andriamanitra. Ary tamin'ny andron'i Jesosy Kristy tety ambonin'ny tany, rehefa nandeha nitondra ny Petera sy Jakoba ary Jaona ho any amin'ny tendrombohitra fiovantare Jesosy Tompo, dia voalaza ny soratra masina fa rehefa nivavaka tao amin'ny tendrombohitra tao Jesosy Tompo dia niova ny tarehany, namirapiratra ny fitafiany. Ary tamin'izay fotoana izay dia nisy roa lahy niseho taminy. Ny anankiray Mosesy, ny anankiray Eli. Samy mpaminany ngeza lahy tao amin'ny testamenta taloha ireo. Fa angamo Mosesy tsy efa velona taon-jato maro talohan'izany. Ary angamo Mosesy tsy efa maty. Efa maty Mosesy. Fa tsy nitoetra tao amin'ny fasany ny fanahiny fa niakatra ho any an-danitra nakeo amin'Andriamanitra. Ohatran'izany koa Eli, izay mpaminan'Andriamanitra tsy mba nandalo fahafatesana fa kalesy hafa no nitondra azy hiakatra ho any an-danitra. Ka rehefa tety ambonin'ny tany Jesosy Tompo ka nitondra any Petera sy Jakoba ary Jaona tao amin'ny tendrombohitra fiovantare dia nasain'Andriamanitra nidina tao Mosesy sy Eli mba ifampidinika sy hanambara amin'ny Jesosy Tompo ny iaretany ary ny amonoana azy tsy ho ela. Dia hitantsika amin'izany fa ny fanahintsika dia haharitra mandrakizay. Ary zava-dehibe mihitsy ny anomanantsika, ny fiainantsika mba hiditra amin'izany hoe mandrakizay zany. Eto ary dia nilaza Mosesy mpanompon'Andriamanitra fa ny miaraka amin'Andriamanitra no tena zava-dehibe indrindra eto amin'izao fiainana izao. Ny mitoetra amin'ny fierena izay amin'ny avo indrindra dia monina eo ambanin'ny aloky ny tsito. Izaho nilaza tamin'i Jehova hoe fialofako sy batery fiarovana ho ahy izy.
ary Andriamanitro izay itokiko. Fa izy no anafaka anao amin'ny fandriky ny mpiaza sy ny arety mandoza. Izy no anafaka anao amin'ny fandriky ny mpiaza sy ny arety mandoza. Saintsainy tsara nge zany e. Izy no anafaka anao amin'ny fandriky ny mpiaza sy ny arety mandoza. Manan-kery Andriamanitra hanafahana. Izy raha teo no nahary zao rehetra izao. Izy raha teo no nahary asy anao. De mampitodika atsika mihitsy mba hitodika amin'Andriamanitra na inona zava-misy eo amin'ny fiainantsika. Nda mandeha tany Etats-Unis de misy ireto fianakaviana nandeha nitsangatsangana weekend. Faran'ny herinandro ny andro ary dia niainga avy tany amin'ny eta anankiray izy andeha hiala sasatra any amin'ny eta anankiray. Zay moa maha Etats-Unis any Etats-Unis fitambarana eta maro 50. De miainga avy any amin'ny eta anankiray reto fianakaviana mitondra fiara ndeha hitsangatsangana any amin'ny eta anankiray somary lavidavitra. Nisosa tsara ny nandroson'izy ireo. Ary rehefa avy niala voly, nikorana amin'ny mpianakavy tany amin'ny toerana izay mba nitsangatsanganany dia ndeha hody. Fa rehefa nandeha hody dia tratra olana satria ampanina ny fiara. Natosika naka sisiny. Mivoaka mihitsy moa le raim-pianakaviana nanokatra ny kapô de mijery hoe aiza re, inona no tsy mety amin'ity fiara ity. De nitazanina nisy zavatra nikasihany tao. Jerevana ny esansa ara-dalàna, ny menaka ara-dalàna, nefa isaky ny velomina tsy mety velona le tomobile. Ny olona manana tomobile rehefa mamela demarera de de raha tsy velona le izy de zany foana ny verimberina ao. La niaika mihitsy le raim-pianakaviana satria tsy velona. Ary nanomboka sahiran-tsainy ny vady aman-janany. De anahoana zao? Raha ampitso zay hianatra ary ny raim-pianakaviana koa hamonjy asa, tsy maintsy tafaverina any amin'ny toerana zay hodiny. Fa raha mbola very hevitra teo ry zareo de iny nisy tomobile naka sisiny nijanona teo akaikiny. Lehilahy lava ranjanana anankiray no nivoaka avy tao. Hello, how are you? Fine, thank you. Manao ahoana ianao e? Manao ahoana tompoko? Fa inona kay no mahazo an'ity tomobilinareo ty? What's the matter? Inona no mahazo an'izy ty? Tsy ambodratsy ilay raim-pianakaviana ka namoaka mosalany sady laza manao hoe asa ozy fa tena efa fotoana maromaro mihitsy zao no nolaniana teto. Fa tsy hita mihitsy, tsy fantatra mihitsy n'izay mahazo an'ity tomobiliny ity. Isaky ny velomina de tsy mety velona. Ao hoe mba hojereko kely olay lehilahy lava ranjanana. De somary mikisaka le raim-pianakaviana. De nijereny, nandinika tsara aloha izy. De nisy zavatra nikitihany. De mbola nisy zavatra nikitihany. Andramo am'izay hoe. De lasa tokoa moa le raim-pianakaviana nandrandraka. Velona somatsara le tomobile. Nioraka le ankizy, nioraka ny vady aman-janany. Velona somatsara le tomobile ary afaka mbola hamonjy fodina indray. Afaka hiasa ihany raha ampitso, afaka hianatra raha ampitso. Taitra le raim-pianakaviana de nitsaka ny herika tamin'ilay lehilahy lava ranjanany. Ona tompoko fa iza moa ianao ary aiza ny toerana mba misy ianao? Raha sendra panina tahaka an'izao ny tomobile dia afaka manatona anao izay. De tsy taitra ilay lehilahy namaly. My name is
Henry Ford. Ny anarako izy Henry Ford. I am the one that conceived this kind of car. Za koa no anankiray izay namola vola an'itony karazana fiara itony. Fiara Ford no netiny zareo tamin'izay fotoana zay, netin'ilay mpianakavy, ary sendra indrindra any Henry Ford zay namola vola zay concevoir an'io fiara io izy mianakavy, koa satria izy mihitsy ny namorona an'io, izy mihitsy ny nanamboatra an'io, de tsy sarotra taminy rehefa nisy zavatra tsy nety tao amin'le fiara, de nikitiany kely foana ary de velona soamatsara ny fiara. Mihoatra lavitra noho izany driavako, lay Andriamanitra zay nahary, sy ianao. Na inona zava-misy eo amin'ny fiainantsika zanak'olombelona, de ilaina ny miantso an'Andriamanitra, ny mianteratra amin'Andriamanitra, fa izy no nahary antsika, de izy no mahay ny zavatra rehetra momba ny fiainantsika. Ny atsipiriam-piainana mihitsy, na ara-panahy zany, na ara-tsaina zany, na ara-pahasalamana izany. Ary raha ao anaty fotoan-tsarotra, na ara-ekonomika zany, na ara-sosialy zany, na ara-politika zany, de ilaina ihany koa ny miantso an'Andriamanitra. Zao no voalaza amin'ny Baiboly, antsoy aho amin'ny andro fahoriana, de hamonjy ianao aho, ary ianao hanome voninahitra. Call upon me in the days of trouble, and I will deliver thee, and thou shalt glorify me. Antsoy aho. Manasa antsika mihitsy Andriamanitra mba hiantso azy. Manao ahoana moa tsika rehefa miantso olona? Ery alavitra ery le olona. Indraindray tsika manao, avy aloha aty. Fa tsy mandeha an'izany le olona eny alavitra eny. Avy. Etsehatsika ohatran'izay ny tanatsika. Etsehatsika ohatran'izay ny tanatsika. Sokafatsika mafy ny vavatsika. Sokafatsika ny vavatsika. Avy. Mbola misy ilananao aty an-trano aty fa avy aloha verena. Call upon me. Antsoy aho. And I will answer thee. I will deliver thee. De hamonjy ianao aho. Call upon me in the days of trouble. Antsoy aho amin'ny andro fahoriana. De hamonjy ianao aho. Ary ianao hanome voninahitra. Tena mitaona antsika mihitsy mba hiantso an'Andriamanitra. De mandeha teny an-dalambe tany Israela, de nisy lehilahy mpangataka amoron-dalana. Fantatrao ny anarany, Bartimeo. Jamba izy. Zany olona jamba zany tsy mahita mihitsy. Ary mba azahoanao sary an-tsaina de akipio kely vetivety fotsiny ny masonao ary aza ahiratra raha tsy miteny aho hoe ahirato. Akipio kely ny masontsika rehetra. Inona moa no hitantsika ao? Maizina. Tsy mahita nini. Aza mbola ahiratra ny maso. Tsy mahita na inona na inona. Raha izao ve ianao no asena mivoaka ny trano de afaka mivoaka? Raha izao ianao no asena mandeha metsena de afaka metsena? Tsy mahavita na inona ianao? Irato amin'izay masontsika. Jamba Bartimeo. Tsy de mba afaka nianatra tahaka ny ankizy afaka mianatra any an-tsekoly. Ary rehefa lehibe ko tsy mba afaka niasa. De inona no nataony? Mangataka eny amoron-dalana. Fa rehefa teny amoron-dalana izy ny sofiny kosa mba mahare. Tamin'izany fotoana zany de tonga tety ambonin'ny tany Jesosy Tompo ary nitety tanàna sy vohatra, nitory teny, nanambara momba amin'ny fanjakan'Andriamanitra. De misy olona mba miresaka aminy. Tonga ety ambonin'ny tany Jesosy Tompo, lay Mesia, tonga ety ary izy de nilaza fa avy any an-danitra. Ny fanjakany tsy mba eto amin'ity tany ity, fa avy any an-danitra izy ny tonga eto. Izy mamonjy fanahin'olona,
izy manasitrana ny marary. Rehefa nandrean'izany Bartimeo dia nisy finoanany tsiry tao anatiny tao. Zay le ambaran'ny soratra masina hoe ny finoana dia avy amin'izay heno, ary zay heno dia avy amin'ny tenin'Andriamanitra. Inona le finoanany tsiry tao anatiny? Raha mba mandalo eto amin'ity lalana izay angatahako ity, zany Jesosy zany, de mba hiantso ahako ary de ho afaka amin'izao fahajambako zao, satria reny fa mamonjy Jesosy, reny fa manasitrana Jesosy, reny fa manafaka Jesosy. Ary aleo aloha de tsorina amintsika fa Jesosy Kristy io ny Baiboly no tsy miova, omaly sy anio ary mandrakizay, satria izy efa nitsangana tamin'ny maty. Velona izy amin'izao fotoana izao, mbola afaka mamonjy izy, mbola afaka manasitrana izy, mbola afaka manafaka amin'ny zavatsarotra izy. De niandry teo amoron-dalana Bartimeo. Fanaon'ny olona ihany mandalo de mandrotsaka vola kely, mandrotsaka vola kely. Fa indray mandeha de ohatrany nandre rodoroto izy, ohatrany misy, satria mandre ny sofiny, misy vahoaka somary miantsoantso, mitabataba, sasany mihira hoe miantsoantso hoe hosana, hosana. Ny sasany angamba aleloia, teraina ny tompo. Taitra Bartimeo, iza ka izany? Jesosy avy amin'ny Nazareta hoy ny olona no mandambo. Vatany vao nandrean'izany izy, satria efa nisy finoana tao aminy, no ny fandrenesany hoe Jesosy de mamonjy, Jesosy de manasitrana, Jesosy dia manafaka. De nisy finoana tao anatiny, koa raha vao nandre izy hoe Jesosy avy amin'ny Nazareta no nandalo, de hoy ny Baiboly nanomboka miantso izy, ry Jesosy zanaky Davida ô, mamondrafo amiko. Nanoana azy ny olona teo akaikiny, manginy ianao. Ary angamba nisy nanesy hoe fangaty an-dalana fiantsoantsona ohatran'izany. Fa ny Baiboly de milaza, vao mainka miantsoantso izy, ry Jesosy zanaky Davida ô, mamondrafo amiko. Tafajanona Jesosy. Tsika ne rehefa antsoina de manoiny. Zaho moa tsy mahalala ny anaranao zay manaraka an'izao fivoriana izao. Fa raha ohatra zao antsoky ny anaranao, taitra kely ihany ianao, hay, anarako zany. Raha miteny aminao hoe mba tongavany ianao aty an-tranonay e, antsoky ny anaranao, de teneniko aminao no misy anay, fa mba te hiona aminao mihitsy aho. De tena ho taitra ianao satria antsoina ny anaranao. Totran'izany teo tamin'ny andron'i Jesosy. Niantso an'i Jesosy Bartimeo jamba, ry Jesosy zanaky Davida ô, mamondrafo amiko. Tafajanona Jesosy. Rehefa tafajanona izy de niteneniny ny olona, atsoe aty ilay jamba hoy izy. De zay ndray ny olona vao nampirisika, teo ny olona nandrara azy hoe aza miantsoantso ohatran'izany ianao. Fa rehefa Jesosy kosa manome baiko, iza no tsy ankato, antsoe aty ilay jamba hoy Jesosy. Raha ny kapitaine na ny général no mibaiko ny olona feheziny, hoe mon kapitaine, hoe mon général. Ary ireo olona zay nitangorona tamin'i Jesosy no miteneniny manao hoe antsoe aty ilay jamba. De zay vao nampirisika, nitsangany ianao, miantso anao izy. De vao niantso any lay jamba Jesosy de nanatona lay jamba. Laozany ny lamba kely sy ny aro kely fangatana teo, tsarapaka. Mbola tsy mahita ny maso ny tsarapaka. Nanatona ny Jesosy izy. De hoy Jesosy, inona no tianao ataoko aminao? De hoy lay jamba, mpampianatra ô, tompo ô, ny mba hampairantina ny masoko. De honena azy Jesosy. De niteny taminy manao hoe mahirata ny masonao. Niaraka tamin'izay hoy ny Baiboly nahiratra ny mason'ny Bartimeo. Ary de nanomboka nanaraka ny Jesosy teny an-dalana izy. Tena ilaina ny miantso ny anaran'Andriamanitra. Antsoy aho amin'ny andro fahoriana, hamonjy ianao aho,
ary ianao kosa hanome voninahitra. Tena ilaina ny miantso e. Dia zao no voalazan'ny baiboly. Tonga dia dingantsika kely ery amin'ny andininy fahafito. Na dia isy arivo aza lavo eo anilanao sy iray alina eo ankavananao, dia tsy hahatratra anao izany hijery maso fotsiny ianao ka ho hitanao ny amaliana ny ratsy fanahy. Zany hoe na inona mety loza zany ka manankina ny fiainanao amin'Andriamanitra ianao, tena miankina amin'Andriamanitra, tena miantso an'Andriamanitra, dia izy ny fiarovan'Andriamanitra. Ary tokony hitokitsika zany amin'ny vanim-potoana tahaka an'izao. Tokony hifaharatsika zany amin'ny vanim-potoana tahaka an'izao. Ka ozy hoe na dia isy arivo azy lavo eo anilanao sy iray alina eo ankavananao, dia tsy hahatratranao zany. Ino izany? Ankatoavy zany. Dia hamindra fo amintsika Andriamanitra. Fa notantarain'ny dadabeako, dadabe anay taminay vao mbola kely zay, fa tratrany ireny korotana tamin'ny 1947 reny ry zareo. Misy telo mianaka izy le dadabe anay dia ny renibe anay ary ny mamanay. Petraka tany Fenorive tany Soanieran'ny Vongo ry zareo. Dia tsy maintsy hiazo aty Antananarivo. Fa aty moa ny tena mipetraka ny fianakaviana rehetra. Dia avantry zareo zany, avy any amin'ny faritra Atsinanana no nandositra namakivaky niala ny Brickaville iny, Moramanga. Tsy vao zao aneno misy zavatsarotra lalovana. Fa saika mitarana ka mifandimby. Tamin'ny taloha zao dia nisy an'izany Première Guerre mondiale 1914-18. Taranaka tatoriana ndraiky dia nanatrika an'izany Deuxième Guerre mondiale. Mafy ny nanjoan'ny olona tamin'izany 1939-45. Fa nila fiafiana ary nila fiankinana tamin'Andriamanitra teto amin'ny tanitsika. Dia nisy ny fanenjehana kristianina tamin'ny andron-drana valo-manjaka teto amin'ny tanitsika ihany koa. Dia nisy ny raharaha 770. Satria nitolona ny malagasy zany nanohatra ny colon. Dia nandositra namakivaky ny ala iny nandeha tongotra ireo raibe sy renibe ary mamanay. Dia teny an-dalana dia mitifitra ny colon ary betsaka ny maty. Fa le dadabe anay dia ny tenan'izao matetika tamin'ny mamanay, mba ataovik'ireo anaty arikao izy ny entako. Dia zay entana teneniny zay dia ny baiboly. Dia ataon'ny mamaona, efa fantatra ozy mama fa baiboly zany tiany lazainy zany, dia ataoko anaty arona ozy ny baiboliny. Dia lasa izy mandeha any tendrombohitra, miataka kely amin'le andehan'olona zay miara-dalana zany, miataka kely amin'le andehan'olona. Dia any tendrombohitra izy dia mivavaka izy. Dia misy fotoana mifady izy, zany hoe mba tsy manindry anina na indray maraina, indray atoandro. Fa sarotra be mihitsy ny veloman'ireny andehan'olona nandositra ireny tamin'izany fotoana izany. Hoy ny fitantarana hoe reny ovy ala ireny any an'ala no mba hoanina. Tena makivaky an'iny ala Atsinanana iny zareo. Fa i dadabe kosa dia vavaka dia nisy ny fiarovan'Andriamanitra. Tena nisy ny fiarovan'Andriamanitra ary tanteraka teo aminy mihitsy, zany hoe na dia isy arivo azy lavo eo anilanao sy iray alina eo ankavananao, dia hijery maso fotsiny ianao fa tsy hahatratranao zany. Ary nisy tantara ny tantarainy tahaka an'izao koa hoe
ireto telo lahy mifampiresaka. Dia ny anankiray nilaza manao hoe zahako amin'izao fandrofilantsika izao raha sendra mifanena amin'ny colon ahako aleoko dia tena maty eo anio mihitsy toy izay hoe ho lasako babo na maratra satria mitifitra ny colon. Aleoko ozy tonga dia voatifitra maty eo anio. Dia ozy indray le anankiray na ndray ozy aleoko lasako babo. Rehefa mba samborony dia miaina tsy ananam-piry, aleoko mba velona soamantsara dia lasandry zareo any. Fa ny anankiray dia nilaza, za ozy tsy hifoko ny vady aman-janako ka aleoko tafavelona soamantsara amin'ny vady aman-janako raha sendra an'ireny colon reny. Ny zava-nisy ilay anankiray izay nilaza hoe aleoko rehefa sendra ny colon mba tafavelona soamantsara ny vady aman-janako na dia maratra aza. Mifanehitra tamin'ny colon tokoa ry zareo. Ilay anankiray voatifitra maty tsy tradrano. Ilay anankiray kosa lasandry zareo colon babo. Fa ilay anankiray no afaka nandositra tamin'izany fotoan-tsambotra izany. Fa rehefa miankina amin'Andriamanitra, arovan'Andriamanitra. Dia hiankina amintsika. Any ivelany anie zao mampalahelo ny zava-misy. Betsaka mitratry ny arety mandoza, arety mandringana, sesehena no marary, amanaliny. Ary mbola famindrampon'Andriamanitra no mahatoy izao atsika. Mbola famindrampon'Andriamanitra no mahavelona sy mahavelona anao. Miezaka ny fanjakana, miezaka ny dokotera sy ny mpitsambo, miezaka ny mpitandro filaminana sy ny sisa. Ary isika ihany koa amin'izao fotoana izao dia mijanona ty an-tranontsika. Zavatra fepetra raisina avokoa zany. Fa ny tena ilaitsika ny famonjen'Andriamanitra. Hoy ny Baiboly, raha ny oloko izay antsoina amin'ny anarako ho avy any etsi-tena, hivavaka, hitady ny tavako, ary hiala amin'ny lalan'ny ratsy, hiaino any an-danitra aho, amela ny herony, ary ahasitrana ny taniny. Tantara faharoa toko fafito, andininy faefatra ambin'ny folo misy an'izay. Fa ny andininy fahatelo ambin'ny folo kosa dia hoy izy hoe raha mampiantona ny andro aho ka tsy milatsaka ny ranomorana, na aseko mandany ny tany ny valala. Raha mampiantona, Andriamanitra io, raha mampiantona ny andro aho ka tsy milatsaka ny ranomorana, na aseko mandany ny tany, asaiko, Andriamanitra io, mandany ny tany ny valala, na anaterako, Andriamanitra manao ny asa, arety mandringana ny oloko. Satria tsika olona noforonon'Andriamanitra, ary ny olana eo amin'ny fiainantsika, Andriamanitra dia Andriamanitra masina, Andriamanitra marina, tsy mba mahazaka fahotana mihitsy, tsy mahazaka fahotana. Losifera izay anjely noforonon'Andriamanitra, mpitarika tany an-danitra, dia niodina tamin'Andriamanitra, ary dia nitaona ny ampanitelon'ny anjely mba hanaraka azy. Tsy zakan'Andriamanitra zany, dia nazera avy any an-danitra i Losifera. Tonga fahavalon'Andriamanitra sy tonga fahavalon'ny olombelona. Rehefa namorona ny olombelon'Andriamanitra, nataony ny olombelona mba ho fahafinaretana, noforonony ny olombelona mba hanome voninahitra azy. Zao olona noforonoko azy ao izy no anambara ny fiderana. Zany no voalazany any amin'ny bokin'ny Isaia. Zao olona noforonoko azy ao no anambara ny fiderana. Fa nanota ny olombelona dia tafasaraka tamin'Andriamanitra. Ary rehefa mitombo ny fahotana nataon'ny olombelona teto ambonin'ny tany, tsy zakan'Andriamanitra mpamorona zany. Dia izy mihitsy no nilaza, manenina ozy no nanaovako ny olombelona. Fa ho aringako amin'ny alalan'ny safodrano zao olona rehetra izao. Fa no ahy kosa ozy, no hany nahita fity tamin'Andriamanitra, ny fadiny ratsy, dia izy sy ny ankonany
dia izy no nasen'Andriamanitra nanamboatra samby fiara, ary izany samby fiara izany no namonjena any Noa sy ny ankona. Tsy mazaka fahotana mihitsy Andriamanitra. Raha isika malagasy zay efa notoriana ny filazantsara, talohany itsika dia nanompo sampy, hazo no notompotsika, vato no niankofatsika, rano avy any tendrombohitra no any Andoharano no nankalazaitsika mba hanampy atsika. Na dia atao aza hoe nino an'Andriamanitra ihany ny malagasy, nino an'Andriamanitra ny malagasy, na dia tsy mbola tonga teto ary ny filazantsara. Ony obolan-drazantsika hoe aza ny loha samangina ny jerena, fa Andriamanitra ao atampony loha. Andriamanitra tsy andriny ny hafa ozy ny tolo-drazantsika androky ihany, fa ilay finoantsika an'Andriamanitra efa zary lova tsofina sisany nandrenesantsika azy. Ny antony ninoantsika an'Andriamanitra, ary tsika malagasy ihany mino an'Andriamanitra talohan'ny filazantsara, saiky ny firenena maro, satria tsika rehetra nge taranako Noa avokoa na ny any Azia, na ny any amin'ny nosy, any amin'ny Pasifika, na iza dia taranako Noa mponina rehetra teto ambonin'ny tany. Noa dia nahafantatra an'Andriamanitra, Noa dia niaina tamin'ny fiainana marina sy fahataorana an'Andriamanitra, ary dia nitantara tamin'ny zanany izy, dia ny zanany kosa nitantara tamin'ny taranaka amin'ny fandimby, dia ny taranaka amin'ny fandimby nitantara. Koa na dia isika malagasy azy dia nino an'Andriamanitra no lovantsika avy tamin'ireo razana teo aloha zany, fa tatoriana dia efa nafangarontsika tamin'ny zavatra hafa. Ka na dia nyrazantsika efa maty, zary vovoka ny ampasana azy, dia notenenitsika hoe ho tahian'Andriamanitra sy ny razana ny hainao. Fa ny Baiboly kosa dia nampahafantatra atsika fa Andriamanitra no tompo ny zavatra rehetra, fa ny razantsika rehefa maty dia zay no izy ny amin'ny fiainany, fa lasa ny akoatra n'izao fiainana izao izy. Raha nanao ny tsara izy any an-danitra, fa raha nanao ny ratsy kosa izy lasa very any amin'ny elo. Somary enjakenjany zany zavatra izany dia ny razantsika zany zao dia ahoana? Zany nge ny nataon'Andrianampomeriny rehefa miamboa le rehetra dia mbola eloelo eny ihany ny fanako hitsinjo an'ilay tana. Fa petrakevitry ny razantsika izany, fa Andriamanitra kosa, Andriamanitra mandrakizay, Andriamanitra namorona antsika, Andriamanitra izy ihany ny tokony hivavahana. Koa rehefa ny tombony fahotan'ny zanak'olombelona tety ambonin'ny tany dia tapa-kevitra foana Andriamanitra fa handrinkana, tapa-kevitra Andriamanitra fa handrinkana. Efa nitantarako taminao ny momba ny Sodoma sy Gomora. Ny mponina tao Sodoma sy Gomora dia tena ratsy, satria anjely tonga hanambara tamin'ny Lota hoe mivoafa ho aringan'i Jehovah, ho ravan'i Jehovah ity tanàna ity. Reo anjely tonga tao reo no temery ny lehilahy rehetra hatramin'ny antitra ka hatramin'ny tanora, tao hatramin'ny Lota manao hoe avoay aty ireo vahiny ireo mba hahalalana azy, hanaovana fahavetavetana. Ary zay nge niavian'le hoe sodomite, firaisana, ananofa, tsy araky ny soratra masina. Avoay aty ozy ireo lehilahy ireo hahalalana azy. Fa nakatony anjely ny trano, tsy tomony Lota. Talohan'izany aloha dia efa nilaza Lota hoe aza manao an'izany nareo, aza manao an'izany nareo. Zany fahavetavetana lehibe zany. Manana zanaka roa vavy ato ozy, virjine, reo navoaka teto aminareo dia ataovy amin'izay ataonareo. Ity lehilahy ty ozy ireo mponinareo vahiny eto amin'ity tany ity, nefa miseho azy ompitsara, mbola anao ratsiratsy kokoa izay. Dia nanosika ny varavarana izy, kanjo nysotominy ny anjely tao an-trano Lota, dia ny varavarana kosa nakatony. Ary ireo mponina tao tanàna ireo dia
nasiana ny fanjambana dia tonga jamba nitady ny varavarana fa tsy nahita. le hoy ny anjely tamin'ny Lota sy ny ankonany, miala amin'ity tanàna ity fa horavan'i Jehova ity tanàna ity. Mbola misy anao ve ato? Dia lasa Lota mba niteny tamindreo rola zay fiancény zanany vavy anankiroa, fa reo dia nanao azy ho toy ny vazivazy, manao vazivazy. Dia nodidonany anjely Lota sy ny ankonany ary nitantanany teny an-dalana. Ary efa lasa andavitra zareo nirotsaka, niafo sy solofara avy any an-danitra hoy ny Baiboly. Afo sy solofara avy any an-danitra. Ka na olona na biby fiompy na zava-maniry dia levony ny afo avokoa. Zay le fahatezeran'Andriamanitra zay. Iza ny olona afaka amin'ny fahatezeran'Andriamanitra? Ny olona miankina amin'Andriamanitra. Dia mitaona antsika malagasy. Mba hiverina amin'Andriamanitra isika. Ary satria Andriamanitra saro-piaro, dia aoka tena Andriamanitra irery ihany no tompontsika. Ario ny sampy, ilaozy ny fampotsampy, ilaozy ny zava-dratsy, tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, fa tsy isika mihitsy no mifehy ny fiainantsika. Indraindray dia amin'ny andro fahoriana ihany tsika vao tena miaiky hoe rehefa misy mampionina ao an-trano, ny fampionina ny mpianakavy. Hoe tonga eto izay tompoko hampionina anareo. Isika olombelona moa dia tsy natao andahatra fa alahatra. Ka dia mitondra ny teny fampiononana izay. Maiza mionina fa zao no lahatra sy anjara. Ahoana tsara hoe tsy mpandahatra isika fa alahatra. Tsika zany alahatra ny fiainantsika. Dia mila miankina amin'ny mpandahatra ny fiainantsika eo isika. Tsy ho raisitsika tsikelikely akory fa tonga dia ary amin'ny 5:4. Satria izao, Salamo 1:5:4. Satria izao no nireketan'ny fitiavany dia hamonjy azy aho. Satria izao no nireketan'ny fitiavany dia hamonjy azy aho. Hananatra azy ho any amin'ny avo aho, satria mahalala ny anarako izy. Iantso ahy izy dia hamaly azy aho, ho eo aminy aho raha hoy izy hamonjy sy hanome voninahitra azy aho. Hovokisako fa ela velona izy ary asehoko azy ny famonjeko. Teny fikasana tena mahavariana sy manome toky ane zany ho an'ny tena olona miankina amin'Andriamanitra. Ary Andriamanitra dia tena tiantsika mihitsy. Ka naniraka an' Jesosy tety ambonin'ny tany. Naniraka an' Jesosy hoe ty ambonin'ny tany izy. Ahoana le hira nataontsika? Jesosy sakaizanay, Jesosy anay. Sady tsy mahafoy, Jesosy anay. Raha ny olona mety mandao anay, Jesosy no herinay, Jesosy anay. Dia misy amin'ny andinina anankiray manao hoe Jesosy sakaizanay, Jesosy anay. Manana izahay, Jesosy anay. Raha manana an' Jesosy ianao, tena manana ny zavatra rehetra. Ary zany Jesosy zany no vantaninao any an-danitra. Tena ilaina miomana isika ry ranahy anabavy. Ilaina miomana isika ry mpiarabelona. Zao androm-pahavelomantsika izao, hiavanantsika amin'Andriamanitra, hitodiantsika amin'Andriamanitra, hinotsika an' Jesosy sy ny filazantsara. Ary izany nataontsika hamonjy ny tsirairay avy Andriamanitra, ary indrindra hamonjy ity firenentsika ity, ary koa hamonjy izao tontolo izao. Iza moa ny mahalala? Iza ny mahalala? Raha mba isika malagasy no ampiasain'Andriamanitra ho famonjena ny firenentsika ary ho famonjena izao tontolo izao. Misy fanambarana nataon'ny filoham-pirenena hoe eto amintsika no ahitana ny fanafody fanefotra amin'io Covid-19 io. Eto amintsika ozy
ary miandrandratsika ny mason'izao tontolo izao. Ary raha izany no izy manahoana ny fiainam-panahintsika raha lafy ny ara-tsiansa zany eo amin'izao tontolo izao miandrandra ny malagasy aokako amin'ny lafy ny ara-panahy indrindraindrindra mba ho andrandrain'ny olona isika malagasy. Olona laitsika ny anaran'Andriamanitra izay nitoriana teto amin'ny firenentsika. Ho akatoavitsika reny tsy hoditsika tsy hita reny rany marotiory izay nalatsaka teto amin'ny tanitsika ireny, fa tena hianki-po amin'Andriamanitra isika ary esorina ny samby tena mibebaka miverina amin'Andriamanitra, hialana ny lainga, ny vono olona, ny fahamamona sy ny zavatra maro samihafa izay tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ary tsy mahay mahavonjy tena isika fa ny anarana atao i Jesosy fa izy mamonjy ny olony ho afaka amin'ny fahotana. Rehefa miantso ny anaran'i Jesosy ianao, mamonjy anao Jesosy, manafaka anao Jesosy, mamindra fo aminao Jesosy. Izay indray no afatra izay nentina tamintsika tamin'ity efa hariva sady zao ny andro, nentina tamintsika tamin'ity hariva ity, dia misaotra betsaka anao nahatratra amin'ny farany. Nefa tsy adino ny mba hivavahantsika miaraka. Rehefa vita zao fotoanantsika izao dia mba mandray kely hitodika amin'ireo namana miteny anglais ny tenako ary raha ohatra mbola mahaliana anao dia afaka manaraka ny fandarana ihany ianao fa hiato kely rehefa avy eo. Tsy hoe miato maharitra akory, minitra vitsy monja raha farany ela eo amin'ny 5 minitra dia verina indray ny fandarantsika fa amin'ny teny pirenena anglais. Mivavaka aloha tsika ary dia engan'ny Andriamanitra hitarika anao amin'ny alalan'ny fanahy masina tamin'izany fandarantsika teto izany. Manondrika andreo tsika hivavaka tsika tompoko. Saotra anao izay Andriamanitra raina io, fa lehibe ny famindramponao sy ny fitiavanao. Mankasitraka izay ary manome voninahitra ny anaranao. Tena foazy mihitsy izay tompo, foazy mba hitodika aminao, foazy mba hanaraka anao, foazy mba hiankina aminao. Mamelany amin'ny tsiraray avy, na inona fahotana, na inona zavatra izay nampalahelo na nampahatezitra anao, hifonanay eo anatrehanao, ady apetraka eo am-pelatananao ny mba ankatoavanay ny teninao sy hitodianay aminao, amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Manaovana izany mivavaka izany, misaotra Tompo. Amen. Zay no fandarantsika. Saotra anao naharitra amin'ny farany dia andrasonge dia zao raha sendra nisy zavatra nahatoana anao ka hozizanao izany kosa ve dia mamela fa tsy maintsy mba milaza zay ny anarako tato anatin'ny Baiboly ahako dia anjarantsika ny mankatoa izany tenin'Andriamanitra izany. Saotra indrindra tompoko, samy hitahin'Andriamanitra.